Ry havana malala, ampiravoravoana indray no zontsika mihaona toy izao, mifampizara mofon'aina, mifampahery, ary zontsika mihevitra ny fanahintsika koa, mifampotsika an'Andriamanitra. Koa ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata, 28 janoary, 2025, Imanjinantsika ireo hevitra manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no nomba antsika, eny, aoka hataon'i Israely hoe, Raha tsy Jehovah no nomba antsika, raha nitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona izy. Raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany, dia nandifotra antsika ny rano, ary nanafotra ny fanahintsika ny riaka. Eny, nanafotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana anie Jehovah, izay tsy nanolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Ny fanahintsika dia efa afaka tahaka ny vorona afaka amin'ny fandriky ny mpihaza, tapaka ny fandrika ka afaka isika. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara Ianao, ka mendrika hoderaina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay hatrany Ianao ary ahaizanay mijoro ho vavolombelonao koa amin'izany. Midera sy mankalaza ary mihevona sy narinao masina izay Tompo ô! Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa manoloana ny fahadisoanay. Mifona aminao izahay. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helikay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo ô, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha-92 andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Hivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Tsara ny hidera an'i Jehovah sy ny hankalaza ny anaranao ry Avo Indrindra ô, ary hanambara ny famindram-ponao noho ny maraina sy ny fahamarinanao noho ny alina, amin'ny valiha tory folo sy amin'ny feo donkanga. Fa ampifalianao amin'ny nataonao aho, Jehovah ô, ny asan'ny tananao no ihobiako, Jehovah ô, akory ny halehiben'ny asanao, lalina indrindra ny fisainanao. Ny ketrina tsy mahafantatra izany, ary ny adala koa tsy mba mahalala. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana, ny Salamo faha 92, andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina, Dia salamo milaza fifaliana amin'Andriamanitra noho ny asany sy ny fitsarany marina. Ny fahatsaran'ny asan'Andriamanitra, izany no miharihary eto. Maninona izany? Mahatonga ny olona hidera Azy. Mahatonga ny olona hidera Azy. Ny famindram-pon'Andriamanitra sy ny fitanany ny teniny tamin'izay nampanantenainy no tsapan'ny mpanao salamo fa loharanom-pitahiana sy fahasoavana tamin'ny andro rehetra niainany. Feno fahasambarana izy ireo noho izany ka mipololotra fiderana an'Andriamanitra mba ho fisaorana sy fankasitrahana ary fanomezam-boninahitra ilay Mpahary sy Mpanao ny zavatra rehetra ary Mpandahatra ny fiainana sy izay rehetra miseho. Mandritra ny andro sy ny alina ary amin'ny fomba sy ny talenta rehetra mihitsy no ikasana fiderana an'Andriamanitra amin'izany. Izany hoe amin'ny fiainana manontolo. Tokony hidera an'Andriamanitra isika ry havana manomboka amin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehiny satria ny fahasoavany no ahafahantsika miaina sy mamakivaky izany. Ny fahatsarana ny asan'Andriamanitra eto koa ry havana dia izao, tsy takatry ny ketrina sy ny adala. Izany, izany no voalaza eto. Izay ambara ho ketrina sy adala eto dia ireo izay tsy mety mino sy manaiky ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra ka tonga mankahala sy manenjika Azy tokoa. Rehefa andevozin'ny fankahalana sy ny fahadalana tokoa ny olona dia tsy mety mahita ny zavatra tsara ataon'ny manodidina na ny mpiara-monina aminy satria miova mihitsy ny solomasony. Tonga toy ireny rafozana jamba ireny izy ka tsy mahita ny ezaka ataon'ny vinanto noho ny fitiavana ny zanany. Raha tsy mahita afa-tsy zavatra ratsy ianao ao am-piangonana dia aoka hitandrina sy handini-tena fa sady adala no ketrina. Inona no tokony hatao manoloana izany rehetra izany? Mibebaha mba hahita ny fahatsaran'ny asan'Andriamanitra. Izany ry havana. Azonao mandinika ny tenanao ka azonao mandray ny fahatsaran'izany asan'Andriamanitra izany mba ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny fahatsaran'ny asan'Andriamanitra ka mahatonga ny olona hidera Azy satria tsy takatry ny saina, tsy takatry ny heverina izany fahatsaran'ny asany izany, indrindra ireo ketrina sy adala. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonanay. Ianao Tompo no hanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra, ame fanasitranana. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azony manjo, ampio ireo marefo sy kiolona sy sahirana. Tsinjovy raha any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay. No angatahana izany vavaka izany. Iombonanay amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny herikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo, handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana hatramin'izy ndraika ho mandrakizay. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.